Setrini tocarina ndrei kusa ni famitana atanchi ni pekiad vovau magaske ndinda nfumba fitantana ni umsetara tocarina nuwa fana mapandusun firene na malagasi izay munu fana maria na san fana barana izay nitana ndrei matujo izay fiolondi izay lul na teolo Fa volana ny fanesorana antopona ndraiky panjakana isatsikoajiny amin'ny toerana eo amin'ny fampandrosoana ny Madagasikara. Noho izany indrindra dia ny fametrahana amin'ny paikady vaovao sy ny fanovana tanteraka amin'ny fomba fitantanana ara-toekarena amin'ny alalan'ny fanodinana ireo harenananan'ny Malagasy no ahafahany tsirairay mampandroso ny firenena. Izay no nambaran'Andriamatoa Joseph Hollande izay loholona teo aloha namoaka ihany koa ny boky antsoina hoe Madagasikara le changement izay niarahana natatosa tamin'ireo tompona andraikitra politika sy ara-toekarena isatsikoajiny nanomboka Tona fulsuru arrivo. Madagascara dia firenena fantatra izao tontolo izao fa manan-karena. Betsaka ny harena eto. Nefa le Malagasy mijaly ary mihamijaly foana. Ka nanao an'le document Madagascara le changement izay depuis 2009. Tao anatin'ny fitondrana mihitsy ny tenako tamin'izany fotoana no niteny hoe tsy ny fanovana olona ny vahaolana fa ny fanovana ny sistema hitantanana ny toekarena sy ny vola. Iaraha malala fa ny volantsika dia midina foana, midina foana, midina foana ny sandany. Ny harenantsika dia aondrana foana, aondrana foana mankany ivelany. Tsy azo transformena, tsy azo ahodina eto fa hoentina mankany ivelany. Izay zavatra izay dia tsy mety tsony. Izany hoe ny sistema ekonomika et financier nous ouvrent. Car, ma mère est une fantanine, ni fide, ni vaouk. L'année démocratiquement, filou Pyrénées. Filbert Tiranana, en 1972, l'année à 99%. 99% l'année vaouk. De, trois mois après, na ungan. Tungaku, ratirak. Na ungana, tunga ku, a ungana fona ni tunda yetu ni ungana, si mavita mandaraka ntukunwizi, ametanu vahoka, izan manungana, ni vahoka yani. Lenge ni fitenena na we, anpano politike nu manungana, si marna zani, fan vahoka yani nu, manungana satia, si afapule vahoka, si tantera kale fanpana tenana, atau, inar ni problem, mameta ka fan tanina tika. So de mamisi, zavatafa, yeu nu itenena na ide we, le système fitantanana ny toekarena sy ny fitantanana ny vola no tsy mety. Ny toerana fitondram-pazakana ity mpanao politika ity amin'ny fanokafana indray ny orinasa siramao nosy besprikafil. Manoloana izany dia ny antso amin'ny tokony hitazoman'ny fanjakana ny ampahany betsaka amin'ny orinasa sirama izy ary hijery fomba fiady ahafahan'ity orinasa ity mamokatra siramamy izay mamelona ny malagasy rehetra. Voalohany dia isaorana ny fitondram-panjakana amin'ilay hoe finiavana. Anokatra ny orinasa sirama nosy be sibrikaville. Bravo, bravo. Satria tamin'ny 12 février 2014 defa niteny président hoe sokafana amin'ity taona ity io tamin'ny 2014 mbola tsy tafasokatra dia zao a isokafana. Bravo. Fa ho zay hoe mifanokafana ny sirama dia tsy fanomezana ny tany rehetra ny privé. Zay zany a dia tsy mety zay fa atao location gérance no formule mety satria io a avelao ho an'ny fanjakana foana ny orinasa sirama. Atsaraina ny fomba fiaraha-miasa, atsaraina ny fidiram-bola amin'ny kitabolam-panjakana io araka ny voalaza amin'ny Madagasikara le changement dia ilamina, atanjaka ny fanjakana fa tsy possible io a omena privé. Nosy be nosy a dia fa 80% ny nosy io a any privé any vahiny daholo dia zao omena privé ndray koa le ambin'ny tany eo a tsy omety io fa location gérance no atao. Ary tamin'ny 12 juillet 2012 dia nisy dépouillement des offres, nisy société anakienina retenu fa tamin'ny appel d'offre dia 12 société namalignantso dikan'izany a tsy infructueux le appel d'offre ka afahana manao zavatra hoe degré à gré ohatran'io fa ataovy ny appel d'offre location gérance no atao a fa avelao ho an'ny fanjakana io fa misy olo intéressé amin'ilay formule fa io pro io dia zavatra azo
voizina tsara ary ampiroborobo ny toekarena ao nosy be koa. Mariana fa anisa mitondra laharapahamehana amin'ny fitondranam-panjakana kehitriny fampandrosoana ara-toekarena ahafahana miady amin'ny fahatrana sy ny tsy fananana azy.